Tiempo, la falta fue un chiquetán, me narra que está para cantar y me da con coma, lo que era para tomar pescar. Urnasa man mi fana pina y rige mil aizan y urnasa kis. Marman se urnasa lipin, mi la fana pina, si resira woods. Am fa pa fatar nasa, me da la niets, que na risa que internet y en cuot. Ni kis me da gascada, dim si, eto yo me que fana pina, fa mula fulana yivt, fa pansuna, fa nangana na tietias, fa na tsarana, fa netana, fa piu fana, sensi, sensi, izanwe. Manampy ny orinasa ampifampivoarana azy, ampifampafantarana azy ireo, ampifampiofanana ireo mpiasa ao aminy. Anisan'izany ohatra ny orinasa BVG, ny orinasa Star sy ny sisa sy ny sisa. Izy ny fampafantarana ny asan'ny orinasa KIS atoato, izy ny hetsika ataon'ny KIS Madagasikara. Ka amin'ny alalan'ny internet no ahalalan'ny anjara asan'ny orinasa tsirairay, izay ny KIS Madagasikara no mamola vola ity hetsika ity. Izy ny famoronana pejy manokana amin'ny site internet. Ka hita ao anatin'ny pejy io avokoa ny mahakasika ilay orinasa, ny fiasany, ny mampiavaka azy, ny toetoetrany sy ny sisa. Mitondra lohateny hoe salon de la culture EP ity hetsika ity. Izy ihany koa ny fifaninanana azona loka ka ao anatin'ilay city ihany no misy ny fifidianana rehefa mandray anjara daholo ny olona rehetra.